Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 7 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 8 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,8 hatramin'ny 1,4 metatra. Manoratra ny taolan'ny andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andinany 1,5 metatra hahatratra 2 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Taolan'ny hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hivaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra hahatratra 2 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mahalana ny ala sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina ny any atsimo ny Nosy Be, andrahona vitsy ny any an-kafa. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Ho tony hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1 metatra.